Toy izao indray ary ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Iraky ny Tompo hizara fahalalana tsara momba Azy ianao olon'i Kristy. Araka ny voasoratra ao amin'ny Malakia toko faharoa andininy fahafito mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa ny molotry ny mpisorona tokony hitahiry fahalalana ary ny lalàna hotadiavina eo am-bavany, satria irak'i Jehovah ny Tompon'ny maro izy. Mba hifehy ny fanjakan'Andriamanitra, no anaovanao izany, araka ny voasoratra ao Matio toko fahavalo ambin'ny folo, andininy fahavalo ambin'ny folo mivaky toy izao, Amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Lazaiko aminareo marina tokoa, na inona na inona fehezinareo ety ambonin'ny tany, dia hofehezina any an-danitra, ary na inona na inona vahanareo ety ambonin'ny tany, dia hovahana any an-danitra. Sady efa nanaovany fanekena ho ampiadaniny koa ianao e! Araka ny voasoratra ao Malakia Toko faharoa, andininy fahadimy, Vaky toy izao, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ny fanekeko taminy dia fiainana sy fiadanana, ary nomeko azy ny fahatahorana izany, ka dia hatahotra Ahy sy hangovitra eo anatrehan'ny anarako izy. Zarao àry ilay harena miafina ao anatinao e! Mazotoa mandra-pihaona tompoko ô!